dia mbola manolotra ny arabanareo tompoko lasy tompoko vavy manaraka tsy tapaka nyty fandarana tsy malemy sampona ity. Mitogagy ianareo, izandray io mpanolotra vaovao io, tsy izy akory zany fa efa fantatra reo teny ihany, efa niara ny serasera taminareo teny ihany, tsy izy akory zany fa ilay malaza amin'ny resaka fifoana totokena, ny tenako ihany zany, dia tsy izy akory fa nieritreritra ambadiky ny fitondrana, nieritreritra ambadiky ny filoha. Tsy ny filoha no miresaka aminao zao, fa nieritreritra ambadiky, ho azavaiko aminao ihany. Mety mangitakitaka ianao hoe, ohatry ny ahoana moa zany ny tena tarehan'izy io ao, mety efa fantatrao ihany. Fa ny antony dia tsotra, manara-damaody koa isika. Lamaody zao no manampom-bava dia tapenako ny vavako, satria moa tenako dia malaza mpanampom-bava olona dia mba vavako indray ny tapenako androany, fa ny ana misy tampona azy mbola afaka miteny foana, tsy ohatry ny neny sasany. Fa zay no ela fa dia sepotra mody zakako ihany koa ny fofombavako ato anatin'ity zavatra ity, fa leo alako ihany izy. Zay, ao tsara. Tompoko lasy tompoko vavy, mitogagy ianareo, iza ho iaho, io mpanolotra vaovao io, iza ndray io, nakaiza le raika alahy teo aloha, nakaiza le raika alahy teo aloha, misy anankiroa izany, mety hoe zany teny gasy zany, tsy rarahako. Nakaiza reo olona anankiroa reo, maty ve, velona ve, any am-ponja ve, nitsoaka ve, inona ny antony? Tsy problème atsika loatra zany. Ny tena manahirana atsika zao dia ny hoe rahoviana indray io bandy vaovao io no hiala teo, rahoviana indray izy io no ho voavidy vola, ary rahoviana indray izy io no azo menasy. Tsy olo ty za marina moa zany misy menasy eto dia ahoana. Maro dia maro ny fandarana izay voadinga antsika teo, ka amin'ity fandarana ity dia somary ataontsika lavalava izy, anao ratirapazy tsika, ohatran'ireo mpanala fanadinana tsy afaka manao ratirapazy, dia anao ratirapazy kely tsika androany fa dia maharetatra ny farany. Raha tsy maritra ianareo tsy rarahako. Malaza be amin'izao fotoana izao ny resaka pesta. Inona moa zany pesta zany? Zany pesta zany arety mandoza izany, aretina mahafaty zany, miatra eto amin'ity tany sy firenentsika ity zany, ty firenena malalatsika ity, dia ho fatin'ny pesta ary ve isika? Ka tetsy ambolohany dia nilaza taminareo fa mila manao kasibosy, satria ny tenako ihany no anaparitaka an'ilay pesta, fa tsy hoe pesta avy any ivelany no tonga ty ihany tenako. Midika zany ohatry ny hoe voam-pesta zany tiako tenena amin'izany, dia atao azay fotsiny. Mody atao an'izany le teneniko teo, efa fantatrareo zany fa za eritreritra ambadiky ny filoha dia miteny ary miteny foana, na dia tsisy fotony ara tsisy dikany zavatra teneniko eto, mila miteny ka miteny pesta hoy aho teo. Ankehitriny mba hiadivana amin'izany fianaky ny aretina pesta izany dia nandray fepetra ny fitondram-panjakana. Ino zany fepetra zany? Rarana manomboka mason'andro androany ny famorovoriana vahoaka, mety anaparitaka ny aretina pesta zany. Noho izany ireo fitaterana toy ny bus tsy misy afaka miasa intsony, mamory vahoaka reny. Ao koa ireo birao mpanjakana izay tokony akatony, reny ny tena mpamory vahoaka reny. Fa tsy mandray karamana izany ary zao dia hoaineo tsy ny tsena rehetrarehetra tokony akatony, mamory vahoaka reny. Ny antony koa nefa ny amaeritreritra ambadika anazy dia efa mitsindro sady itsika ny 2018 ny fifidianana. Raha izao dia efa isan'ozongozona ny sezako, efa tsisy resoro. Hoaiza inona ny zavatra ho ataoko? Mety amory vahoaka nareo ihany da ho ahongana le raika lahy io. Aleo dia n'izao dia apetraka fipetraka, tsy azo atao tompoko lasy tompoko vavy ny mamory vahoaka, fa mety ampianaka amin'ny pesta. Sady manamafy concurrence propagande. Zany ry vahoaka malagasy, zao ny zavatra niteneniko anareo. Fantaniana mipetraka foana ty amin'ny tenako ity zavatra iray ity. Nandeha ny tsao indrindrindrindra teny amin'ny tambanjotra serasera rehetrarehetra amin'ny internet reny, nandeha ny tsao fa hoe nirodana hono ny toneliny. Fepetra ny ray sy ny fanjakany nigadra ilay olona nanely tsao. Io tsao io tandre mampy fantaniana tena manitikitika hoe ilay nanely tsao, hoe voafeny pesta, efa voafeny pesta. Tsao zany, aizy olona io amin'izao, fa manino ny olona iny tsy migadra.
efa fantatsika fa tao dia herinandro maromaro zay no tsy nisy an'ity fandarana ity ka amin'ny mahafandarana ratirapazy azy dia ataoko tambabe ao daholo izay tsy hitatsika tany aloha tany izay tokony nalefa nefa tsy nalefa ka noho izany dia isy ny resaka le retoro iaho teo fa maharetatra amin'ny farany anareo teo alohalo kely teo za dia nanao resaka tsy fandripahalemana tsy milama ny tany tsy milama ny firenena inona ny vahaolana an'izany efa nisy zao ny RSS efa nisy zao ny USAD na ny unité spéciale antidahalo dia mba nanontany tena hoe maninona koa mora mba asiana ny USAD na ny unité spéciale antitotikena sy mamely teny zany amin'izany za ety voka totikena tsy koa tairo ary ka noho izany ao averintsika hatrany amin'ny fokotany ny fahefana mila miverina ifotony isika omena an'ireo se fokotany ireo fahefana miaingavany ny fitsaram-bahoaka miaingavany amin'ny fokotany ny tsy fandripahalemana miaingavany amin'ny fokotany ny pesta indrindra moa fa ary amin'ny fokotany ny aleo tsy tononiko sao dia izy magalag eo ka noho izany mitsika amin'ireo se fokotany ireo fahefana tokony efa hatramin'ny ely zany fanapaha-kevitra zany no ny raisiny fa zao le izy voavoaka satria zao vao manana fahefana ilazany zany ny tenako ary zao vao hitako hoe tokony atao le izy tsy hay hoe ety sa tsy ety fa ny vola mivoaka no tsy maintsy hofantarinareo eny ihany ohatrinona nomena an'ireo fahefana to inona no omena an'ireo se fokotany ireo ho hita eo mbola hovoriko daholo reo anao latabatra boribory izahay fa mena marina tsy atao carré le boribory nge ohatra tsisy idirany zany azagaga miresaka amin'ny teknisiana ny tenako manaraka izany dia efa nilaza taminareo aho fa ho raisiko an-tanana raisy ny fitondram-panja noho izany ireo se fokotany izay omena fahefana ireo satroka dia satroka ary tokony ho ASVM daholo aleo kravaty manga daholo mba moramora ho an'ny tenako ny mife azy moramora ny tenako ny mamedidy azy zay ny tena antony voalohany indrindra manarakarak' izany efa nyteneniko teo fa aveny amin'ny fokotany ihany tsy fandripahalemana aveny ihany ny pesta mba manongana kely an'le izy aza fa ty voenjika foana ny tenako hoe tsy mandray fepetra ny filoha tsy mandray an'izao ny filoha dia maninona mo tsy problème anareo zany izay le olana zay eto am-pamaranana inona moa ny zavatra ho tiako tenenina anareo efa nandray an-tanana ny resaka tsy fandripahalemana ny tenako za manokana mihitsy ary ohatra mihevitra ihany zany sezako zany misy resort ihany izy ty fa efa maty daka maty petraka eny ho raisiko an-tanana raha misy olana ny tsy fandripahalemana misy miantso vonjy marobe amin'izao fotoana zao no mitaraina fa miantso ny polisy miantso ny gendarmerie tsy manana carburant ny gendarme tsy manana carburant ny polisy tsy afaka mamonjy voina ary zareo satria tsy ampy fitaovana eo am-pelantanana efa raisiko an-tanana izany omena carburant reo amin'izay fotoana iantsonareo azy dia ho avy izy fa mametra kely ihany na izany na tsy zany zay le fomban-drazana amin'ny mamalagasy zay hita ny maharatsy azy amin'izao fotoana izao fa mbola toisytsika ihany tsy olana zany mba anaporofoko anareo fa tena mandray an-tanana fitondram-panjakana dia aleo anaraka kely an'ity horonantsary fohifohy ity tsika momba ny stratégie na ny paikady hoetin'ny fitondrana edivana amin'izany tsy fandripahalemana izany raha ohatra amin'ny farany ary eto dia efa mametraka ny veloma mandram-piona anareo indray amin'ny fandarana manaraka Allô, monsieur le président, vonjeo fa misy manafika ety amin'ny tanàna e. miantso ny fitondram-panjakana ianao raha isafidy ny teny malagasy tsindrio ny ray pour choisir le français tapez 2 for choosing English press 3 misafidy ny teny malagasy ianao pour confirmer tapez 1 pour revenir au menu précédent tapez 2 raha fanafiana amin'ny tambasy tsindrio ny ray raha fanafiana amin'ny tanaantsy tsindrio ny roa raha fanafiana amin'ny tatasika tsindrio ny telo misy manafika aminareo ary fanafiana amin'ny tambasy pour confirmer tapez 1
Rabaskalaknikovy tsindry ny ray, rapea tsindry ny roa, rabasyrano tsindry ny telo. Tena oatra ny kalaky iny Rakalaknikov Dorange tsindry ny ray, Rakalaknikov Vitagas tsindry ny roa, Rabasivavy tsindry ny telo. Tena kalaky Dorange iny ranga Raha tahorana ny ianao tsindry ny ray, raha mampisalasala tsindry ny roa. misy manafika ve de tsy atahorana ny ainy Raha mila vonjy zao ankehitriny zao ianao tsindry ny ray, raha médecin après la mort atsoy ny polisy, raha mbola tsy tapa-kevitra tsindry ny telo. Mandrasa kely tompoko eto am-panatanterahana ny fangatahanao izahay. Veuillez patienter, nous procédons à votre demande. Mandrasa kely tompoko eto am-panatanterahana fangatahanao izahay. Veuillez patienter, nous procédons à votre demande. Mialatsiny indrindra tompoko, tsy ampianaovanao ny tolotra ny toebolanao no ny fahantrahanao. Raha tsy faly ianao miatsopanao gazety, misaotra indrindra tompoko.